Miarahaba antsika vahoaka malagasy indray ny tafahoana androany. Efa io ambony io ny lohahevitra androany fa eto aho dia hiteny anarana. Ity video atao androany ity zany dia hafatra mivantana amin'ny Andriamatoa Ravalomanana Marc, amin'ny Andriamatoa Siteny Randrianasoloniaiko, aminy Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina, aminy Andriamatoa Hajo Randrianarivelo, miala tsiny raha ohatra hoe misy diso le anarana fa tsy de hay par coeur loatra ny sasany, sy Ho an'ireo izay tsy voatery anarana eto, raha fehezina izany dia ho an'ny C 11 ny hafatra tiana ampitaina eto. Mety hisy hiteny tsika hoe tokony MP nanaovanao an'ity hafatra ity na ity video ity an, de hoy zaho fa hovaliako sahady zay an, de hoy zaho hoe raha ataoko zay tokoa tokony MP ana message privé no iresahako fa raha hanao message privé za satria reo olona tanisako reo an, ianareo tanisako reo de olona manana maha izy anazy, mety ohatra tsy ho hitanareo ny message alefako, mety ohatra tsy ho asianareo sira mihintsiny an. Na ho hitan'ny sasany aza message-ko satria za zay olo olom-poana, olon-tsotra tsy de misy dikany loatra aty ve, zay no antony tsy anaovako MP aminazy fa raha tokony ho izy dia MP no tokony anaovako an'ity hafatra ty, ka eto aho de mitodika aminareo olon-dehibe, ray aman-dreny, zokibe hajainareo amin'ity video izay ataoko ity. Ho tonga zao ny fifidianana ben'ny tanàna sy solombavambahoaka, ka ny fifidianana solombavambahoaka no tena tiako ho tsindriana eto zany. De mangataka anareo zany zaho a hihaino an'ity zavatra ho resahako ty a, ty hafatra ampita aminareo ty. Araka ny teneniko teo hoe lay solombavambahoaka, fifidianana solombavahoaka no tiako tsindriana eto. Ho avy zao a ny fifidianana solombavambahoaka. De hoy zaho aminareo hoe te hiteny hoe ajanony ny hambom-po voalohany. Faharoa, ajanony ny firaisankina misy kajikajy fitiavan-tena, misy kajikajy politika fa ny firaisankina tena izy no ampanjakao aminareo. Eto dia hitondra soso-kevitra sy hanome hevitra anareo Seonge. Araka ny teneniko teo, ary ampiako indray hoe ajanony koa ny fanaovana tsinontsinona ny soso-kevitra izay aroson'ny hafa, satria raha ny stratégie izay nampiasanareo Seonge teo dia hitam-poko hitam-pirenena fa tsy nahomby. De ajanony koa zany ny hambom-po tsy fenoan'ny hafa fa matetika mantsy a ianareo manana maha izy anazy ao amin'ny sehatra politika reto a de ilay soso-kevitry ny mpa- goaikanitra politika foana no raisinareo fa soso-kevitra arosonay vahoaka madinika, olona majinika zay miteny reto a de raisinareo hoe ah olona miwatawata amin'ny facebook reo hoe ah olona tsisy ilana anazy reo, olona tsy raha Nefa ilay soso-kevitry ny goaikantsy politika izay raisinareo a, de reny ny valiny reny, zéro ny résultat. Ka hoy aho hoe ajanony koa ny hambom-po a, fanaovana tsinontsinona olona, fanaovana, raiso ny soso-kevitry ny hafa, zay tokony ho azo raisina. Ka eto aho zany de te hanome soso-kevitra anareo a, C 11, ho avy ny fifidianana député izao. Ny tiako ampita zany tiako lazaina de zao, efa C 11 ihany nareo io, mbola tsisy am fomba ofisialy aloha hoe rava ny C 11, ka am fifidianana député zany an dia tokony an. Ho kandida tokana isaky ny distrika no ho tohananareo C11. Azonareo angamba le zavatra tiako tenenina. Jerena, mijery amin'ny fo tsy miangatra ianareo antoko rehetra mandrafitra ny C11 hoe iza ato amin'ny antokontsika no matanjaka. Na arak'olona io na araky ny fahefana, fa ny fo tsy miangatra aloha no itenenako eto a, fa ny tim no antoko politika matanjaka ao anatinareo C11. Satria porofo ireny na tsy nanao propagandy aza ny tim, tsy nanao propagandy Andriamatoa Ravalomanana dia ireny resultat ny nahazo folo. Na efa nanjara aza izy hoe tsy hifidy ny olona mpanohana azy, tsy nahasakana ny olona mpanohana anazy zany dia ireny ny resultat azony mbola nahazo 10% mahery. Porofo izany fa ny tim no matanjaka amin'io antoko politikanareo mandrafitra ny C11 io. Ka zay mahatonga anah miteny hoe tokony candidat tokana isaky ny distrika no ho tohananareo C11 de jerena any am distrika, any am distrika amizay a jerena hoe iza any amin'ny antoko isanisany ao any anatin'ny distrika no mamim-bahoaka sur fa ho lany any anatin'ny distrika. Tsy voatery io ao amin'ny tim, tsy voatery io ao amin'ny hvm, tsy voatery io ao amin'ny mmm sy ny Miavatoro. Fa izay mamim-bahoaka hita fa sur ho lany a, hita fa credible any anatin'ny distrika tsirairay a, iny a no atolotrinareo C11. Ohatra, candidat any mmm lay mamim-bahoaka hita fa sur fa ho lany. any anatin'ny distrika de iny no tohananareo C 11, any amin'ny distrika hafa koa ohatra hoe ilay kandida ao amin'ny tim any amin'ny distrika no hita fa mamim-bahoaka ary sur aho fa ho lany any amin'ny distrika, iny no tohananareo C 11, fa raha hoe nareo C 11 zany samy handatsaka ny député-ny aby rehetrarehetra sy ny distrika de aza manantena ny hanana ny maro an'isa any amin'ny assemblée nationale. Zay le zavatra tiako adongavana. Ka hoy aho hoe ajanony ny ampo firaisankina tena izy no ampitao a fa aza firaisankina misy kajikajy, ajanony le firaisankina misy kajikajy raha te ahita fandresena. Fa raha tsy zany a de fikaonan-doha hidy trano mandritra ny dimy taona tsisy mipika Araky ny publication izay mandeha no hisy anatin'ny dimy taona ianareo dia hikaon-doha ao a, tsisy mipika, anatin'ny dimy taona mitombo ao foana ny volofotsy a, mitombo ao ny hasolana de tsisy vokatra na kely aza, ka tsy haiko na ho raisinareo zay soso-kevitra izay a, ary mino aho fa maro ny olona hankasitraka izany soso-kevitra izay arosoko izany raha olon-tsotra, vahoaka madinika mino aho ary haiko tsara fa efa navoaka en public moa ity ity karazana stratégie ity a, de haiko tsara fa ny ny antokom-panjakana zay eo koa de raha vao mahay an'izay a de handefa olona maro koa izy a ankoatran'ny kandidam-panjakana ofisialy a hanao hanao pion koa zany telo efatra fa ry zareo foana manohana an'io, zavatra hisy daholo zany fa iny a hain'ny vahoaka zany. Hain'olona mitsara hoe ah mbola nenjareo tiky ah mbola neny atsy tiky fa le nenareo C 11 mihitsy zany mila asongadina. Averiko farany an, averiko farany le fanazavana, any amin'ny distrika dia mila olona mamim-bahoaka sy mbola to teny any amin'ny distrika tsirairay avy an ny ho député any amin'ny distrika rehetra. Fa tsy hoe ze mafana fo ao amin'ny antokonao no halatsaka anao nefa tsy credible amle vahoaka any amin'ny distrika de zere zero ny resultat ao. Fa jerena tsara hoe iza no credible any amin'ny distrika isan'antoko retraretra. Jerena ah ato amin'ny antoko Miavatoro ah Amin'ny distrika iray ohatra eto Madagasikara, ah ty mamim-bahoaka ty, ty to tena ty, ty tena tian'ny vahoaka ty, ty sur ty fa ho lany, de iny ah no tohanana ny rehetra rehetra, de rehefa tonga fotoana fampielezan-kevitra de mitsangana nareo C 11 ah manao propagandy isaky ny distrika ho an'ny député rehetra rehetra. Bon, tapero koa fa tsy mila zavaina be zany fa mino aho fa azonareo daholo ihany ny tiako ambara amizay ka. Handray nareo soso-kevitra izay nomeko a, tsara. Tsy handray nareo a, de zay iza moa ty za olon-tsotra, olom-poana, mpiaty, mpiwatawata eto amin'ny facebook no ho arahinareo resaka fa tsy olona nianatra manana diplôme amin'ny gony koa za zay miresaka fa olona tsy nianatra, olona tsotra. Ka anjaranareo handray ny fa soso-kevitra izay arosoko na tsy handray. Mankasitraka tompoko a, dia ataoko angamba samy hieritreritra an'izay na tsy ireo olona voalaza rehetra fa itsika vahoaka malagasy mihitsy hoe marina ve zany zavatra lazaiko zany, stratégie mety ve zany sa tsy mety. Na any amin'ny resaka communal aza mbola azo atao an'izany tsara ihany koa fa ny resaka solombavambahoaka no tiako tsinjina eto. Mankasitraka tompokolahy a, mankasitraka tompokovavy.